talata fasiviny volana marsa taona raiky amby roapolo sy roa arivo misaotra nao an-trano tompo lasy tompo vavy mbola nitsafidiny fahitalavitra matv amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka hatramin'ny farany etontsika manomboka ny fotoana raha dia ny fitsidiam-paritra ataon'ny filoham-pirenena any Antsiranana amin'izao fotoana izao maro ireo fotodrafitrasa notokanan'ny filoham-pirenena nandritra io fitsidiam-paritra io anisan'izany ny fitokanana ny tranobe ny kolontsaina sy ny serasera any Antsiranana mitatotra any anininin'izay vaovao zay ny namana Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Tsy maintsy tanterahana avokoa ny velirano izay natao ary na misy ny manakana mamingana sy misintona hemitra tsy ahasakana antsika izany. Io ny nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritry ny lanonam-pitokanana ny tranobe ny serasera sy ny kolontsaina tao Antsiranana. Maro ny fotodrafitrasa natao ary mbola ho tanterahana ao Antsiranana ary nampanantena ny filoham-pirenena fa anamboatra tara ny lalam-pirenena fahenina izay tena mampikaikaika ny faharatsiany amin'izao fotoana izao. Tamberinao an-tsainy ary tsy ho adiny mihitsy ny velirano izay nataontsika. Maro izy ireo farabangona ao anatin'ny teny tsotra sy fohy dia hoy matsy anareo tamin'ny fanaovana fampelezan-kevitra hoe tsy ho adino intsony ity Antsiranana ity raha toka adiny foana hatramin'izay. Marina sa tsy marina? Zao tokoa matsy ny zavatra nisy tsy teny ny zavatra tsy hita maso isika fa hitanisan'izany kosa androany. Ny antony dia tsotra adiny foana Antsiranana hatramin'izay. Marina ny tenenin'ny gouvernement teo oviana ny taona farany mba nisy ny fotodrafitrasa manara-penitra lehibe sy goavana teto amin'ity tanàna Antsiranana ity. Normal ianareo raha ohatra ka nametoky ny fidy ny tenanay, nametoky ny tenanay ary zao teneniko anareo nenay koa tsy ateny fotsiny milaza hoe tianay anareo fa pirofonay amin'ny asa, pirofonay amin'ny zavatra ho atao izany fitiavana amin'ny vahoaka Antsiranana zany ary manapirofo an'izany tsika eto androany topilasy tovavy. Tsy ho adino intsony zay ny zavatra nyteneniko satria zao hatrany amin'ny kely indrindra hatrany amin'ny lehibe indrindra dia tsy maintsy tanterahana daholo ny fampanantenana. Ao anisan'izany voanienga tany amin'ny toerana nisy tany amin'ny hotely dia mandalo dia nandalo teo amin'ny hôpitaly manara-penitra. Iza tokoa moa no hiteny hoe tsy lahara-pameana ary tsy ilaina ny fanaovana hôpitaly amelomana hitsaboana amin'ny vahoaka Antsiranana. Isika zao no nanao an'izany hôpitaly zany hatrany amin'ny dadabe Tsiranana. Iza nanao hôpitaly teto Antsiranana teto raha tsy isika zao. Marina sa tsy marina? Teo dia nandalo ho asesiko ohatrany amin'ny lalana miarany amin'ny ville ity mandrapatonga any amin'ny aéroport. Nandalo tsika teo efa hitako fa efa eo andalam-pavitany ny kianja manara-penitra izay hotokanantsika amin'ny fomba manetriketrika lehibe amin'ity taoty izany kianja manara-penitra izany dia ny lalana bilibe Voimaro. Za dia nanao velirano taminareo tamin'ny fanaovana fampelezan-kevitra hoe tsy maintsy ataontsika io efa mandeha izy eo. Marina sa tsy marina? Hitanay ihany koa nefa ary fantatray ny fijalianareo amin'io RN6 io fotaka tsisy lalana afaka andehanana tsony mitsopoka ao anaty rano. Hitanay tsapanay zany fa zao anao velirano ndray tsika eto androany tsy maintsy atao goudron ary tsy maintsy atao misosa ary tsy maintsy hofitaina io lalana RN6 io. Ary amin'ity taon'ity dia tsy maintsy ataontsika ny anombohana an'izany asa zany. Ivadika antsika dia anao ny inauguration ihany koa na hitokana ny lycée goavana indrindra satria dia mahazaka mpianatra hatrany amin'ny 900 hotokanantsika androany. Anareo misaina, anareo mieritreritra iza ny fitondram-panjakana na anao fotodrafitsaka betsaka indrindra teto amin'ity Antsiranana ity vao manomboka tsika io fa tsy mifarana zany fa mbola betsaka ny zavatra ho atao.
Bonjour Zala. Mba mangatak zay izy monsieur le président mba ataovy ny lalana makany rameny iny hitanareo maly atany efa 500 isan-jato efa misosa ny lalana ho avy aty tsika miaraka makeny za moa tsy miboara fa miaraka amin'ny fetsika makeny tiako lazaina dia zao miasa isika fa zao misy ny manakana fa tsy asakanatsika rehefa nandalona ny tongotra teo aza moa dia hita fantatrareo fa tia mifampikasokasoka tia mifampiresaka tsy mba na amin'ny olona faran'izay ambany indrindra dia mieno an'izy ireny any volana vitsilasy zay dia laza ireo mpampiady akola hoe monsieur le président matahotra izay satria ho amboary ny tikanjito dia hoe soronety hoe zany izay efa 5 taona zay io mba fialam-bolinay eto amin'ity toerana ity toy izy za mantsy anazy hoe tsy teny hoe aza matahotra koa za aza mana fa za mbola eto mantsy an'zareo hoe zao ary no ataontsika aza mana nareo fa tsy hoe soronety fa ho amboaritsika manara-penitra ho atao tsara satria fialam-bolinareo betsaka be deaibe tokoa ny olona zay miala voly am'zany adinakola zany ary tany arinatany ary tamin'ny androny ampanjaka dia anisan'ny mijerany zany adinakola zany ny ampanjaka tany amin'ny tam'izany fotoany zany dia ankehitriny vita somatsara ary mahazo mitandrify azy ny mpanao adinakola eto Antsiranana ary anisan'ny ataontsika hoe fampedina akola manara-penitra voalohany eto Madagasikara mena eto Antsiranana mena nareo amin'izany zavatra napetraka zany misy ny mamingana fa tsy afihenatsika misy misitinatsika henitra fa tsika tsy maintsy mandroso firenena tsy maintsy tafito Madagasikara atsoaviny tsika Antsiranana nomena anarana hoe banja ny tranobe serasera sy ny kolotsaina ao Antsiranana misy efitrano ahafana manao fikarohana ary trano fivoriana ary birao ny olavitry ny mpanao gazety ny eto akoatr'izay dia misy auditorium ho an'ny mpanakanto mazaka olona hatrany amin'ny 500 sy 500 azo ny mpanakanto samihafa fampiasaina ny tranobe ny serasera sy ny kolotsaina eto Antsiranana ena sehatra misy azy ny tanora mandalina ny kolotsaina sy ny serasera trano goavana be ity zay ataontsika ity ao anatin'izany efa teneniny ramatoministra teo ny sehatra mifampihofanana anareo eo ampisehatra ny fikirakarana ny vaovao ny mpanakanto satria dia misy auditorium lehibe ato anatin'ity toerana ity zany hoe ahafahanareo ampanakato manao fampisehoana ahafahanareo ampahay ihany koa manao fampiratiana maro isan-karazana ato amin'ity trano lehibe ity ary indrindra dia nasina sonorisation sy instrument complet ho an'ny mpanakanto na any amin'ny voampisandratra na any amin'ny matianina ao anatiny dia trano ity eo moa azokobe jaojoby zay ahoe zay avaty amin'ny faritra nino afafaka manao hiraka izy rehefa avy eo nakasitraka ny fametrahana izao fototra fitrasa eto Antsiranana izao moa ny governorany Diana Daoud Mariska nosoritany fa hitantaratra ny fanatanterahana ny velirano ary miantso ny vahoaka malagasy izy mba tsy hanaiky haino langa fafin'ny sasany ary tsy ny fanaovana korotana hoy izy no lalana amin'ny famahana olana ao an-damosiny filoham-pirenena Mandrakariva ny vahoaka ny Diana hoy ny governora Daoud Mariska mbola hijanona ny Antsiranana ihany tsika efa milafin'ny fampianarana vita ny lycée manara-penitra ao Ambomitsinjo ao Antsiranana izay mahazaka mpianatra manodidina ny 900 eo manala fahasahiranana ireo ray aman-dreny sy mpianatra ny fahavitan'ny lycée manara-penitra eto Antsiranana hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena mba ahafahan'ireo mpianatra misitraka fanabeazana tsara kalitao. Vola Ravoavy, Tsiry Rakotoarso. Eto Ambohimitsinjo Antsiranana no misy ny lycée manara-penitra voalohany vita ny fitondram-panjakana ary lycée faharoa miorina eto Antsiranana tamin'ny taona 76 no niorina ny lycée voalohany teto Antsiranana ary 120 taona tsy aoriana vao nasiam-panavaozana mahazaka mpianatra hatramin'ny 900 ity lycée manara-penitra Ambohimitsinjo ity. Ankoatr'izay dia natao tao amin'ny lycée vaovao io koa ny falorana kapa na sandale ho an'ireo mpianatra avao amin'ny EPP Skama. Zay mivazavaza akory no maso sy zay mivazavaza akory no manana ny rariny
fomba firy nametraka briky ray teto amin'ity toerana ity tsy misy marina sady tsy marina zao briky firy napetratsika vo manomboka mbola tsy misasaka akory no andazy ny fanarana tamin'ny vahoaka ny fitiavana izany dia mila ampiseho amin'ny asa tokony ho atao ponay loatra atao boky loatra ity avahoaka nantsiranana ity ary ny fitiavana zay tiao dia atao boky ataovana anareo dia zao fotodrafitra azy zao raha misy zavatra manahirana anareo sahirana izay misy zavatra marary anareo marary izay ka zay ny zavatra tiako lazaina hoe ravoravo tokoa ny foko androany manoloana an'izao fotodrafitrasa tokanatsika zao itokana antia sy anokatra amin'ny fomba ofisialy androany tsika antia lycée d'enseignement général ity izay mitondra ny anarana hoe lycée Amboy Mitsinjo satria mila ny fampitsinjo tsika marina sady tsy marina mila fanoana isika ary tsara tokoa izany anarana izany tsaroko ny zavatra amafisin'androany dia ny hoe ny fampanantenana zay natao tsy maintsy ho tanterahana avokoa ary zay ny zava-dehibe satria tsaroko tamin'iza taty farany dia rehefa nitsidika ny lay EPP Skama ny tenako tao amin'ny EPP Skama dia tsy niaina ambony any nijerevana vadrandray mba midina ambany ary mijery ambany ny masonao za moa dia fantatrareo fa tia mifampikasokasoka amin'ny olona tia mijery zay ambany indrindra satria zay ny zavatra mipaiko ny asa rehetrarehetra zay tokony atao rehefa nidina ny masoko dia nijery ary nahita fa betsaka amin'ny zanatsika mbola tsy mikiraro mandeha mianatra teo neo ihany dia natao lahara-pamena hoe ary ny teny tamin'izay fotoan'izay hoe ometsika sandal na kapa tsara avokoa ny mpianatra rehetrarehetra ary rehefa tonga zany kapa zany zay zany sandal zany dia ny mpianatra ao amin'ny Skama mpianatra eto Antsiranana no omena voalohany an'izany kiraro zany ary tonga ny fotoana androany satria dia izara amin'ny fomba ofisialy ihany koa an'izany kapa zany tsika ato amin'ity toerana ity omena ny zanatsika satria dia zavatra nafinaritra tokoa zany mahazo kapa zany marina sady tsy marina saroko izay tamin'ny mbola kely tsy ohatran'izao zao moa ny sasany manana fahefana dia mividy kiraro isam-bolana fa ny anay indray mandisa-taona ihany mahazo kiraro rehefa noely dia mahazo kiraro zavatra mba nanamarika tamin'ny fiainana zany dia indrindra moa zany rehefa hiditra koa ny fotoam-pianarana dia tsy maintsy mba mividy kiraro koa satria mba mifampijerijery kiraro daholo ny any am-pianarana hoe zany kiraronao dia zao zany ny zavatra mitranga tsy misy ifampijerijery tsony fa mitovy daholo ny zanaka malagasy. Manala fahasahiranana ny fahavitan'ny lycée Manarapenitra eto Antsiranana hoy ny ministra ny fanabeazam-pirenena ahafahan'izy ireo misitraka fanabeazana tsara kalitao misy 2,5 ny mpianatra ary mpampianatra 420 no efa niditra nianatra. Nisy ihany koa ny fitsidihana nataon'ny filoham-pirenena mivady tao amin'ny Masera Sœur du Cœur Immaculé de Marie nandritr'izany no natao ny lanonana fanombohana ofisialy ny asa fanamboarana ny fitoeram-piofanana ho an'ireo marefo sembana sy antitra mila fikarakarana manokana antsoina hoe centre akany fitiavana. Naveo anivon'ny fiatidinan'ny Repoblika no miantoka ny fanorenana io fitoerana io. Ankoatr'izay tamin'ny fotoana ihany koa no nanatonsana ny lanonana fanombohana ofisialy ny fanorenana ny sekoly Manarapenitra ny Amboy Mitaratra notokana ny filoham-pirenena nandritra ny fandalovana tao Antsiranana ny fitokanana sy fanolorana ho an'ny vahoaka ny kianja fampiadiana koa ao Morafeno. Vadika amin'ny lafiny politika isika nitondra fahampitehana eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny mpitondra sy ny entina ny fitantanana Andriamatoa Jean-Éric Rakotoarisoa filohan'ny ACC hoy Andriamatoa Alain Andriamseza ampahalalana no sady mpikambana eo anivon'ny RMDM vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarisoa.
Nitondra fianankianana ny fanapa-kevitra noraisiny HCC tao anatin'ny fito taona nitondran'ny professeur Jean-Éric Rakotoarsoa Ialaandre Miseza izay mpikamana ao amin'ny RMDM no sady pahalalana nambarany fa nitondra fahampitena teo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny mpitondra sy ny entina ity rafitra ity ary mipetraka olana trano amin'ny fitsaran'afo momba ny lalam-panorenana ny momba ny mpikambana ao aminy noho ny filoham-pirenena no manendry izay ho filohany ity rafitra ity. Tena nisan'ny zavatra nanapotika ny fiarahameny eto Madagasikara ny HCC eto antsika nanimba ny fiarahamoniny ny samy malagasy fa tsy hoe mpanao politika ihany nanimba ny fiarahamoniny ny fitondram-panjakana sy ny vahoaka ary nanimba ny fiarahamoniny na samy fitondram-panjakana tiako tenenina amin'izany hoe tsy nanaraka mihitsy ny voady izay nataony ary torolalana izay nameny lalam-panorenana azy ny HCC eto amintsika hatramin'izay. Nambarany Alaindre Miseza fa makany amin'ny jadona no misy eto amin'ny firenena. Mazava ho azy fa ny zavatra tokony ho tsapan'ny vahoaka amin'izao fotoana izao sy tsapan'ireo izay mpanaraka raharaha politika dia mandeha makany amin'ny atao hoe didy jado amintsika fa didy jadona miafina araka ny fomba malagasy ihany. Tsy aseho hoe tsy didy jadona nefa rehefa dinihanao le fanapa-kevitra rehetra dia tsy manaraka loatra ny tena lalàna fototra. Za tsy manao hoe ny arrêté ny décret zany ange aty amin'ny mpanantanteraka daholo mivoaka fa ny lalàna fototra araka ny lalam-panorenana izay miaro ny zon'ny malagasy miaro ny fahefan'ny malagasy any hevitra miaro ny fahefan'ny malagasy any ony tsy fankasitrahan'ny zavatra mitranga sy ny zava-misy dia mazava ho azy fa misy didy jadona eto amintsika misy tsy manaiky ny embelana eto amintsika ary misy tsy azo refesina eto amintsika. Ny zavatra azo lazaina koa na raha-pirenena dia fa raha mahita fa tsotongana be mihitsy ny arikarena nilaza ny any amin'ny banque mondiale hoe niakatra 10,000 ny PIB anareo fa nitsitany zareo angamba tsy haiko na iza no manaraka azy fa mihenany ny mpikirakira devise amin'izao mihena ny vola mivoaka noho ny coronavirus dikan'izany kely ny vola mivoaka miova ny ataontsika hoe balance commerciale mazava ho azy fa manome taratra ny hoe fiakaran'ny PIB fa tsotra fotsiny jerevana azy andao jerentsika ny kitapon'ny trano aby ny fianakaviana aby isan'andro ny zavatra fidiny ao anatin'ny ray andro dia hitanareo fa tsy marina izany fa tena nilatsaka anaty aizina tanteraka amin'ny malagasy ary tena mahantra. Tapitra amin'ity volana mars ity ny fotoam-piasan'ny filohan'ny fitsaran'afo momba ny lalam-panorenana Jean-Éric Rakotoarsoa andrasana izay fanendrena vaovao ataon'ny filoham-pirenena. Iverina kely any Antsiranana isika hanotoloran'ny fitondram-panjakana fiara tsy mataho-dalana sy fitaovana informatika ny faritry diana amin'ny alalan'ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa sy ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy mba hoentina hanamorana ny fikirakirana ireo taratasy-panjakana. Vola Ravoavy sy Mamy Rasamoily. Distrika maromaro any amin'ny faritry diana iny no misedra olana amin'ny fikarakarana taratasy amin'ny asa ny fampananana asa ny asa-panjakana ary lalàna sosialy vokatry ny tsy fisiny ny fitaovana natanterahana ny asa indrindra ny fitanterana voatery mihitsy miantoka ny saran-dalana sy mamoaka vola paosy ny apilararay eo amin'ny rantsan'ity ministera ity raha nambara ny taleparitry ny asa any an-toerana. Androany hanotoloran'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny asa ny fampananana asa sy ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy fiara tsy mataho-dalana ny faritra izay amahana ny olana misy eo ihany koa ny fanomezana ny fitaovana ara informatika mba hanalana ny fahatarany ny fikirakirana ny taratasin'ireo pilarara ao amin'ity ministera ity. Araky ny lokalokany Andriamatoa filohan'ny Repoblika moa dia tsy maintsy omena fitaovana vatsiana fitaovana ireo mpiasa-panjakana mba ahatanteraka ny asa aman'andraikitra izao ataony ny eto amin'ny ministera manokana moa ty fiara ty dia sady anaovatra zareo ny fitsiriana ireo entreprise privé ireo toeram-piasana tsy miakina zany amin'ny fampanarahana-dalàna izay ataony kasika ny fitantanana ny asa nefa koa anatanterahana koa ny fikarakarana ny asa-panjakana satria betsaka kosa ireo mpiasa-panjakana izay tsy dia voara-maso tsara noho ny ala vitan'ny toerana noho ny tsy fisian'ny fitaovana ka amin'izao fotoana izao dia antenaina fa ho tonga any amin'ireo mpisitraka izany ny mpiasan'ny ministera ka dia ho voakarakara tsara ny mpiasa-panjakana mifandraika amin'izay koa moa ny fametrahana ny ordinateur
izay kirakirana ny application augure anarahamaso an'izany mpiasa-panjakana zany ahitana tsy ny hoe fonctionnaire matoto ihany araky ny voalaza ahitana ny hoe iza ny mandray vola ara-dalàna amin'ny fanjakana nefa koa atsoatso koa dia anarahana koa ny situation administrative mikasika ny fikirakirana ny fizotra ny asany reny mpiasa-panjakana reny manomboka amin'ny fidira no mpiasa-panjakana izany ka hatramin'ny fiafarany asa-panjakana any amin'ny fisotroan'ny ronono na amin'ny fahafatesana zany dia hoarahana maso amin'io augure io. Arak'izany tsy dia hisy ny fanomezana ny trano iasan'ny ministera mba hanatanterana ny vinany fitondram-panjakana amin'ny hoe fanjakana manakaiky vahoaka toga nanotrana sy nanome voninahitra ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny zony vehivavy tany Antsiranana ny ministra ny asa Gisèle Ranamby. Vadika lafim-baovao hafa mihitsy isika amin'ny toy ny asa fanandaran-dalana eto Antananarivo renivohitra na ireo sahan'ny commune izany na ireo iarahany amin'ny ministeran'ny asa vaventy sy ireo malala-tanana ihany koa mitondra fanazavana mahakasika indrindra izay ny talehan'ny asa vaventy sy ny tao-trano. Volasoa Ravelson. Anisan'ny tetikasa fanamboaran-dalana mizotra amin'izao fotoana izao ny fanamboarana ny lalana eny Ankasina izay tena mampikaikaika ireo mpampiasa lalana ny aratsiny teo aloha ho tontosaina aingana ary tsy haritra mambolana maro izany araka ny fanazavany ny talehan'ny asa sy ny tao-trano. Ny lalana amboarina eo zany dia ny manodidina ny rond-point iny hitantsika fa ifamezivezen'ny fiara maromaro izy io. Ny fotoana namboarana azy dia izany hoaingana sy arak'izay tany mba tsy isiny fitohanana be loatra. Mandeha ihany koa ireo asa madinika ao anivon'ireo boriboritany amin'izao fotoana izao tamberina andraikitra ny fanamboarana fototra fitrasa araka ny fanazavana trany. Mahakasika an'ireny asa madinika ireny vina atao eny anivon'ny fokotany eny anivon'ny boriboritany eny dia ny fanatsarana ireo lalakely ny tatatra na ny fanaovana ireny sarina tatatra ireny tsy izay rehetra mety ho ahafahana manatsara ny any anatin'ny tanàna eny anivon'ny fiarahamonina. Fanamby napetraka ny commune Antananarivo renivohitra ny anatsara sy hitondra fampandrosoana ho an'ny tanàna. Misy noho izany ny fepetra fanaramaso n'ireo fototra fitrasa napetraka mba tsy ho potika vetivety na ihany koa hisy angalatra. Oetsy talata maty isika iresaka malafin'ny sosialy mahakasika ny mponina amin'ny ankapobeny ilaina ny fampahafantarana ny commune amin'ireo mponina ao amin'ny faritra iadidiny ary tokony ahafantatra ny tena asan'ny commune ihany koa ireo mponina ao aminy araka izany ary ireo indrindra fa ny fahafantarana ireo taratasy azo karakaraina iny anivon'ny ireny commune ireny. Mitatitra ny vaovao Jemimara Daniel sy Tsiry Rakotorso. Miezaka mijery ny paikady entina anakekezana ny vahoaka sy ampahafantarana ny vahoaka ao anatin'ny faritra iadidiny ny commune Talatamaty ahafahana mitondra fampandrosoana ho an'ny commune. Ao anatin'izany ny fanatotan'izy ireo ny boky kely iray antsoina hoe passeport Talatamaty izay mirakitra ny andavanandro ny tanàna. Amin'ity voalohany ity dia ny fampahafantarana ny commune sy ny ben'ny tanàna no irakitra ao anatin'ny boky izay ivoaka isaky ny 2 volana. Natao hitombana tatitra mihitsy moa nanaovana an'ilay boky satria hita daholo ny zavatra rehetra mahakasika ny commune. Fahitan'ny olona ny commune amin'izao fotoana izao dia efa manomboka ataoko hoe tsy matahotra miditra borotsono ny olona satria izana amin'ny fanatonana azy sy ny fampirisihana azy zany mba tsy atahotra an'izany biro zany satria zava-dehibe ny fanaovana taratasy eto anivon'ny commune. Ho hita ao anatin'ity boky ity avokoa ireo torolalana amin'ny fandraharam-panjakana izay ilain'ny mponina amin'ny andavanandro eo anivon'ny commune. Ny endrika ao anatiny moa zany dia ao misy fampahafantarana hoe izy moa ny ben'ny tanàna mitondra an'ilay commune Talatamaty. Ao ihany koa ny raha iandraketany ohatra fotsiny ny resaka état civil zao resaka asa resaka na permis de construire reny satria mahazo ny olona mbola tsy mahafantatra ny fisian'izany lalàna eto anivon'ny commune zany ka anisan'ny nanaovana an'ity boky ity any izany. Eo ihany koa ny zava-bita sy ny zavatra tanjon'ny commune hafantarana ny olona ihany koa.
tanjona ny hitondra fampandrosoana eo amin'ny tanànany Talatamaty raha ny nambara ny ben'ny tanàna ary ihany koa hanomezana tokony mponina amin'ny asa tanterahan'ny commune fa eo amin'ny lafiny fampandrosoana sy fandraisana andraikitra izay dia nisy ny fambolekazo no tanterahan'ny mpiasan'ny commune Talatamaty omaly tany Andranovelona tao anatin'ny fankalazana ny andron'ny valo martsa ka zanakazo misy 500 no novolena nandritra izany entina irovana amin'ny fiovaovany ny toetrandro. Avy ny Talatamaty tsika dia kisaka kely eo Ivato mitoetrany ny ezaka fampandrosoana ny commune Ivato amin'ny alalan'ireo asa mipaka ny fotony fanatsarana ny tanàna sy fanomezana endrika azy izany raha ny fanatsarana ny lalakely sy ny teny an-tanimbary no efa ny mason'ny commune hatramin'izay dia mitohy amin'ny fanomezana endrika ny tanàna indray izany amin'izao fotoana izao mitondra fanadihadiana iray mahakasika izay ny namana Jemy Maradaniel sy Tsiry Rakotoarson. Isan'ny targetra ny ben'ny tanàna nanomboka tamin'ny nitatana ny commune Ivato ny hahatonga ny Ivato izay vavahadina Antananarivo ary ihany koa vavahadina Madagasikara mihitsy amiratra sy ho tanàna mendrika. Araka izany dia mitoetrany ny asa fampandrosoana mipaka eny fotony sy ilain'ny vahoaka izay tanterahan'ny commune Ivato amin'izao. Nanomboka tamin'ny fanamboarana ny lalakely ny commune izay efa vita avokoa izany amin'izao dia mitohy amin'ny fanovana endrika ny tanàna, fanomezana endrika mahafinaritra matehonina sy homendrika izany vavahadina Antananarivo sy Madagasikara izany. Misy ny fanamboarana zaridaina izay tanterahana amin'izao. Izahay mpitantana moa dia tsy mitsahatra ny anome endrika izany tanàna izany ary mampanantena ny olona rehetra ihany koa fa tsy maintsy ho tratrantsika izany hoe Ivato manirapiratra izany. Mbola manentana ihany koa ny olona rehetrarehetra mba hitandro ny zava-bita tahaka izao ary manentana ihany koa ny mponina mba handongetra satria ny hetra fa ny vahoaka matetika anaovana fotodrafitrasa toy ity hitantsika eto ity. Misy ihany koa moa ny fifanomezan-tanana amin'ireo mpiaro-miombonantoka izay manatsara ny tanàna tahaka izao ka dia nirariana ny ahaizantsika mitandro ny zava-bita ato anatin'ity commune ity satria manomboka izao ny asa ary ho hitanareo fo marobe ny asa izay ho vita ao anatin'ity commune. Niova ny tanàna hitataratra ny fampandrosoana hita mivaingana ihany koa ny tamberina andraikitra ataon'ny commune amin'ny vahoaka izay mpandohetra ao aminy afa-po tokoa ireo mponina miaina ao anatin'izany fampandrosoana izany. Amin'ny fahitanain'ny fotodrafitrasa ataon'ny commune Ivato dia faly tokoa izay satria miova endrika ny tanàna eto Ivato ary mbola maneho ny fisaorana sy fankasitrahana any commune Ivato indrindra fa i maire Penjy izay mitondra ny commune eto Ivato fa dia fatifaty tokoa izay fa mahafinaritra ny tanàna eto Ivato. Misy ihany koa ny tetika asan'ny commune sy ny mpiara-miombonantoka amin'ny ananganana kolejy ao anatin'ny commune Ivato entina hitsinjovana trany ireo taranaka ho avin'ny commune. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Sonotelina nosamborin'ny polisy tetsy bioririka rehefa nandraona ny mpiasany olona misa telo ny efa voatazana atao fanadihadiana tamin'ilay fanafiana atao an-tsena kely Antsirabe mahakasika ny Access Bank izany. Ireo no voatapatapany indray hiarahantsika amin'ny namana Volasora Velson amin'ity alina ity. Sino hotela izay nandrahoana mpiasa tao amin'ny orinasa sino iray etsy Bioriska izay manana ny fibeny any Chine no nisamborin'ny polisy ary nidoboka ponja vonjimaika rehefa nandalo fampanoavana. Araka ny fantatra dia nilaza izy ireo fa nalefa ny orinasa Foibe hitantana ny orinasa eto Madagasikara. Nanapatra fahefana avy hatrany izy ireo ary dia nandrahoana ireo mpiasa izay tsy nitovy hevitra taminy. Ireto farany anefa nilaza fa teknisiana no nafaran'izy ireo fa tsy mpitantana vaovao. Nametraka fitarainana teny amin'ny polisy izy ireo mikasika izao toejavatra izao. Rehefa nidiny foton'ireo polisy dia nanamarika fa sonoa lany viza izy ireo ary tsy manana taratasy mahampitantana ny orinasa akory. Olona misa telo no efa voatazona sy adiadiana amin'izao fotoan'izao mikasika ilay fanafiana ny Access Bank Antsinakely Antsirabe.
Ny roa amin'ireo dia mpiambina ilay banky tamin'ny fotoana nisy ny fanafiany. Ny olona iray kosa dia ahina mafy ho misy fandraisany amin'izay fanafiany izay. Ratsevina dia ny sabotsy maraina lasa teo no nisehoany fanafiana ary vola 8,700 tapitrisa ariary no lasan'ireo jiolahy. Efa daro ireo mpanafika raha ny fanazavana nomeny ny taleparitra ny filaminam-bahoaka ao Vakinankaratra ary Abasy Vidagasiray sy Antsy no nentin'izy ireo niditra tao. Tratiaky ny mpitandro filaminana, ireo tompon'antoka tamin'ilay raharaha fikasana angalatra fiara sprinter iray miasa ao amin'ny coopérative Madatrans sy famonoana ireo mpamily rola tao amin'ny lalam-pirenena fafito teo Andalamahintsy Ambositra. Ny 15 Janoary no nitrangan'ny tantara raha-tsy ahivina, olona miisa 5 nilaza fa handeha handrafitra ny Ambositra no nanofa ny fiara sprinter hiasandra ireo mpianakaviana matsy ireo. Izy ireo no ahina mafy ho navaniny ity vonon'olona ity. 7 ariary no ny fanarahana tamin'ny fanofanan'ny fiara. Rehefa natao moa ny fanadihadiana dia olona 4 ny voasambotra ny 20 Febroary teo ary dia nampidirina ponja vonjimaiky Entsiafa. Nanorina ambany 3 hafa izy ireo izay voalaza fa tena tompon'antoka tamin'ny vonon'olona. Voasambotra ihany koa ireto farany ny 2 Marsa lasa teo. Efa ho 20 taona izao no nisy sampandraharahan'ny fananantany ny fanavaozana sy fanarenana izany. Anisan'ny niezaka lehibe entin'ny sampandraharahan'ny fananantany raha ny nambarany ny tale jeneraly ny androany tao anatin'ny fanombohan'ny fankalazana ny 20 taona. Vola Ravoavy sy Mamy Rasamoely. Anisany mbola mipetraka olana eo amin'ny fananantany ny fahasimban'ny taratasy noho ny fahaterana. Efa 20 taona tokoa zao no nisiny ny sampandrarahan'ny fananantany. Ny fanavaozana sy fanarenana izany no anisany ezaka lehibe entin'ny sampandrarahan'ny fananantany raha nambara ny tale jeneraly ny androany tao anatin'ny fanombohan'ny fankalazana ny 20 taona nisiny ity sampandraram-panjakana ity. Raha ny bilan moa zany 20 taona dia manambara zany fa isan'ny sampandraraha izay antitra indrindra ny sampandrarahany fananantany dia tsy zovina amintsika tsony ngamba ny fahasimban'ireo taratasy tany amin'ny 20 taona lasa izay satria tamin'ny loi locale du 9 mars 1896 no lalana voalohany mikasika ny fananantany eto Madagasikara. Dia hitantsika zany amin'ny asa andavanandro ny sampandrarahany fananantany sy fandrefesantany dia potika ireo tonta taratasy ary mandray andraikitra amin'izany ny fitondram-panjakana amin'ny alalana fametrahana ny Fonds national foncier izay miaraka ampeto hanohana ny fanavaozana rehetrarehetra hitady ny lalam-bola ahafahana zany manohana ny fanavaozana ny fananantany. Isan'izany ny ireo dématérialisation izay tsy maintsy hidirantsika mba hisorohana amin'izany fampotehana sy fahaverezan'ireo tonta-kevitra ao anatin'ireny tonta taratasy ireny. Fanavaozana lehibe ny aina natao anatin'izay taona vitsivitsy ny fametrahana ny Fonds national foncier io anisan'ny fanavaozana ihany koa izay fametrahana an'izay mba mirafitra anankiray raha rehefa fanazavana mely teo mpanohana tantsoka apaharitra aloha fanavaozana izay efa nirosorony fitondram-panjakana. Akoatra ny fametrahana ny FNF dia anisan'ny dingany efa nitanterahany teo anivon'ny antenimieram-pirenena ny fanavaozana ny lalàna misy momba ny fananantany. Le lalàna Bokovitra iny zany efa lany teny amin'ny antenimieram-pirenena dia mino zay fa hiditra amin'ny eny amin'ny antenimieran-dolona manaraka zao dia mba ahafahana ireo mitsitraka ny tompon'ny tany. Zay ny tena zava-dehibe amin'iny zany hoe raha ohatra ka Bokovitra miboky io foana no mbola olana sisa amin'izao efa betsaka ny ezaka atao fitondram-panjakana dia afaka avoizina amin'izay reny tsaky tangofotra sy Bokovitra ireny. Zay ny tena mazava-dehibe ka rehefa tonga any amin'ny domaine ny olona dia rovitra miboky tsy hita miboky dia azo avoizina zany efa lany ny lalàna iny. Dia le raiko moa géométre expert lalàna amin'ny géométre hatramin'izay dia ny privé ny manao ny tsy miankina fa rehefa lany io lalàna io dia afaka manao ny tsy miankina afaka manao ihany koa ny eo ny fanjakana. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany tamin'ny alalan'ny fitaom-pivavahana iraisam-pinoana ny fankalazana ny 20 taona ny sampandrarahan'ny fananantany teny amin'ny katedraly Andohalo no nanatondrosany izany ary natrehany fianakaviam-beny ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy tarihany Ajo Andriana Narvelo.
raha nitatitry ny UNICEF dia mahatratra folo tapitrisa ireo ankizy vavy voatery hiditra anaty fanambadiana hatrany amin'ny taona 3 ary vehivavy tsy ampy taona hatrany amin'ny 100 tapitrisa no ahina hiditra anatina fanambadiana atao anatin'ny 10 taona. Mikasika ny firaisana ranofo mialoha izay indrindra no nitondrany ny heviny ny filohan'ny afary malagasy raha fanomezatsoa izany irina mitondra ny fanadihadiana vola ravavy sy Mamy Rasamuely. Firaisana ranofo dia voatokana ho an'ny vady irery ihany ary ny zavatra lehibe ampahafantarina eo anatin'ny firaisana ranofo dia firaisana ranofo tsy azo ataon'ny mpenada, tsy azo ataon'ny zanaka sy ray aman-dreny, tsy azo ataon'ny zaza tsy ampy taona. Ny firaisana ranofo nefa dia miantoka ny tokantrano malagasy, ny fampiresahana zany eo anatin'ny tokantrano malagasy ary miantoka amin'ny andotoko-piainan'ny mpivady. Ao anatin'ny olona firaisana ranofo dia mitarika fisaraha-panambadiana goavana io na ihany koa fampirafisana ny olana mipetraka eo firaisana ranofo. Zay zavatra izay no anaovanay satria hita hoe mesimba ny tokantrano malagasy tafakatra be ny amin'ny tribonaly ireo olana zavatra misy dia matetika miteny hoe impuissance ny lehilahy ao anatin'izany rehetra izany ny antony dia tsotra kely azo tsabony zany ary ny firaisana ranofo fivoahana ivelany ny tokantrano izay tenenimpoana hoe ny vehivavy dia mitovy daholo ihany ho an'ny lehilahy fa na hivoaka ho aiza ianao na hivoaka ho aiza dia mitovy foana ny vehivavy saingy ny fivoahanao ny tokantrano arany no azahoanao an'ireo aretina izay azo tokatra ny firaisana ranofo ka ny zava-dehibe indrindra dia tokony ao tokantrano mpivady zany miara-mikolokolona io mba tsy sisy izay fampirafisana sy fisarahana amin'ny fanambadiana izay dia izay zavatra izay no anabeazana amin'ny malagasy hoe aokontsika teny fa tena fady manao firaisana ranofo ivelan'ny vadinao dia raha manana olana roa mivady mety mahatonga ny puissance ny lehilahy dia mety diabète, prostate na ihany koa vokatry ny tension zany rehetra zany azo tsabony ary misy ny produit naturel ity zavatra ity na hoe kely mavitrika ity zany efa anjato taona ny lahatra taloha zao azy ny ankizy hoanina azy ny vehivavy hoanina azy ny lehilahy hoanina ty kely mavitrika ty nefa ny nampalahelo fotsiny taonivony tsy fanajana ny tontolo iainana dia nandritra ny mahitany teo dia mahita teraka izy satria ny babaisy mivoatra zay no makan'io dia rehefa mahay produit io dia tsy nisy zay kely mavitrika zay teto amin'ny Malagasy Vitromany nandritra ny telo volana dia mipetapero mitady sy ny anina ka ny zavatra lehibe ampahafantarinay dia ny hoe aleo mivady fanaja ao anatin'ny tokantrano ary aleo tsy mivoaka mivala fa mifampiarakara azo tsabona daholo ny aretina rehetra amin'ny impuissant io dia ajanona ny alcool ihany koa mahatonga an'izay rehetrarehetra zay dia mila mifanaja mivady ary indrindraindrindra ho an'ny zaza tsy ampy taona ho an'ny vehivavy dia miantso zazy zay tonga ny mahavirjiny azy satria zay ny tena zava-dehibe hoe tavadinao ambony alitara aza taikana ny rendrarendra sy ny fialana sakana fa lasa manimba zay rehetrarehetra zay dia zay ny antony manokana nampahafantarinay mpanao gazety aloha. Iverina any Antsarana antsika fa makasika ny tanora kosa indray izy ity nandritra ny fankalazana ny fetin'ny Valomarsa tany Antsarana dia nitsidika ny tranobe ny tanora na ny Maison de Jeunes Ramatoa Juliana Ratofson tale général ny tanora sy ireo mpiara-miombonantoka amin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena fanadihadiana. Notanterahana nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy Valomarsa 2024 ny fitsidihana tamin'ny fomba ofisialy ny Maison de Jeunes na ny tranobe ny tanora ao Antsiranana. Ramatoa Juliana Ratofson no nitarika ny fitsidihana izay nisolo tena ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoa Tinoka Roberto. Nandritra ny fandraisam-pitenenana nataon'ny Ramatoa Tale Jeneraly ny tanora no nanambarany ny andro lehibe ho an'ny tanora ao an-toerana amin'izao fandraisana azy izao satria asa no eritreretana ho vita tao anatin'ny 2 volana izay natomboka tamin'ny volana Martsa 2024 dia izao vao tanteraka izany noho ny fisian'ny valanaretina COVID-19 teto amin'ny firenena. Marina fa fanatsarana anatiny sy ivelany ary fampitaovana no natao tamin'izany tranobe ny tanora ao Antsiranana izany ka ahitana efitrano malalaka iray, efitrano natokana ho an'ny fialamboly, efitrano famakiam-boky, efitrano natao ikirakirana ny solosaina sy ny internet, efitrano natokana ho an'ny fifanana isan-karazany, ny fandraharahana sy ny fahasalaman'ny tanora ary ny farany dia misy dortoara ihany koa ny ivitoerana. Teo am-pamaranana ny fitsidihana dia notoloran'ny fampitaovana informatika toy ny solosaina, imprimante, vidéoprojecteur sy ny maro hafa ny Maison de Jeunes ao Antsiranana mba hoentina nanatevina ny fitaovana ho an'ny tanora. Olo-manan-kaja maro avy eo amin'ny UNFPA sy ny PNUD no tonga nanome voninahitra ity lanonana ity. Nanafatrafatra Ramatoa Tale Jeneraly ny tanora ny amin'ny kajiana itony fitaovana itony mba ahafahan'ny tanora miasa mandritra ny taona.
mbola ijanony eo amin'izay fankalazana ny vaovaon'ny valomartsa izay tsika fanampiana ireo vehivavy tena sahirana miaina ao anatin'ny zordira sy ny mpitsindroka afako no nentin'ny fikambanana fahafisainky nanamarika ny andron'ny vehivavy omaly. Vola Ravoavy sy Mamy Rasamoily. Fanoizana ny asa sosialy io fanampiana ireo vehivavy tena mahantra miaina manodidina ny zordira, mpitsindroka afako sy ireo vehivavy mipetraka amin'ny trano tsy zarizary ary manano tena no nentin'ny fanantenana fahafisainka tarihany Raoldina Antriniala nanamarika ny valomarsa omaly. Araka ny filamatra izy ireo manao hoe aza manao kely tsy mba mamindro dia ny tsitsika tokantrano maromaro misy vehivavy manano tena ny lozam-bady kanefa maro anaka izy vokany dia tsy misy mianatra ny ankizy satria dia saika tsy anasa mpanasa lamba sy mpitoto vato no asa fivelomany ary amelomana andreo zanan'ireo. Nanolotra fanampiana ilaina amin'ny fiainana andavanandro toy ny vary, menaka, siramamy, savony sy ny sira ary ny kojakojan-dakozia izy tamin'izany. Niezaka ny fanakalo-hevitra ary ny ainy ny etaetan'izy ireo. Amampanao asa soa anay fanantenana fahafisainka dia hijery manokana an'ireo vehivavy tena mahantra izahay. Anisan'izany ny vehivavy miaina manodidina ny bakanjordira ary tsy adino koa misy ihany koa ireo vehivavy mipetraka eny amin'ny carrière analamahitsy ohatrany izay vehivavy manano tena tsy manana vady intsony mitoto vato no asany ary mpanasa lamba ihany koa vokatr'izay dia tsy mianatra ny ankizy satria sahirana izy. Nakasitraka azy ireo vehivavy izay nahazo ny fanohanana. Sotra ny ray aman-dreny manome anay, manohana anay ihany koa, manampy anay sakafo. Sahirana dia sahirana tokoa izay amin'izao fantatray. Sotra madamo Raoldina. Nampanantena azy ireo ramatoa Antriniala fanantenana fa hiezaka hanampy azy ireo hatrany mandavan-taona fa tsy amin'ny andron'ny vehivavy ihany. Mbola anatin'izay valomartsa izay hatrany samy manana ny fomba nentin'ny nakalazana azy ny andron'ny valomartsa ny vehivavy teto Madagasikara. Ho fanamarihana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy ary dia nanatateraka asa sosialy ny mpiara-miasa vehivavy eo anivon'ny orinasa Star ka ireo rensy zaza tetsy amin'ny hôpitaly Ntsazakely tetsy tsara lalàna no notsidian'izy ireo. Lova Ramanantsoa no mitondra ny andinindininy izay vaovao izay. Ho fanamarihana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zoan'ny vehivavy tena nanatanteraka asa sosialy ny mpiara-miasa vehivavy ao anivon'ny Star ka ireo reny zaza ao amin'ny centre hospitalier universitaire mère enfant ao Tsaralalàna no nisafidiana hisitraka izany tamin'ity taona ity. Fizarana sy fanohanana ny vehivavy toa azy no nankalazany vehivavy mpiasan'ny Star ny andron'ny valomartsa. Ho fanamarihana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zoan'ny vehivavy dia faly izahay vehivavy mpiara-miasa ato amin'ny Star, izany hoe misy solotena vitsivitsy izahay tonga eto androany mitondra ny anjara briquet ho fanampiana ny vehivavy toa azy eto amin'ny centre hospitalier universitaire mère enfant eto Tsaralalàna. Tamin'ny alalan'ny marque au viva no atongavanay eto anolorana kit de naissance ho an'ireo zaza terabao rehetra. Toy ny efa fanao isam-bolana koa anefa dia misy ireo rano au viva atolotra ho an'ny chumette ho fanamorana ny fandraisana tanana ireo marary rehetra. Ankoatr'izay koa dia nanolotra solution hydroalcoolique 1 litatra izahay ary koa arivava ho an'ireo olona ato. Raha tsy ahivina kely dia ny marque au viva dia efa niara-dalana sy nanohana hatrany ny momba ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza. Nahatsapy ireo reny nahazo fanohanana fa zava-dehibe ny hetsika avy amin'ny fo toy izao. Tsy hain'ireo nahazo tombon-tsoraka izany no tsy hiakasitraka ireo mpanao asa sosialy. Fahaizay satria nahazo fitaovana kely ahafahanay tsara dia misaotra betsaka ho an'ny Star koa ny au viva satria izay izao tsy mba mividy tsy mba miala vola mahazo maimaifoana izay amin'ny rano ilaina mibetsaka amin'ny mampiomezana nono merci. Tafiditra amin'ny fitohizan'ny asa sosialy ho fitsinjovana ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza izay taterahan'ny Star izao hetsika nataony hisolo tenan'ny vehivavy mpiasan'ny Star izao.
ho an'ny orombe kosa indray sika amin'ity fanadihadiana manaraka ity samy nanamarika ny andron'ny valomarsa avokoa ireo faritra rehetra teto Madagasikara ka isan'ny izany ny tany orombe izay ny lehibean'ny faritra mihitsy moa no nitarika izany tany an-toerana amin'ny mahavehivavy azy nanomboka ny alahady teo ny fankalazana ny 20 febroary ka hatramin'ny omaly izany ka atao iosy no nentina namaranana sy nanaovana hetsika ara-tsosialy. Tamin'ny alalan'ny fitaom-pivavahana iraisam-pinoana no nanomboan'ny fikambanam-behivavy tao amin'ny faritra Orombe ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ny alahady 20 volana febroary ka tao amin'ny fiangonana FJKM iosy fahazavana no nanatanterahana izany. Nisongadina tao anatin'ny toroteny mikasika ny vehivavy. Ny lehiben'ny faritra ihany koa dia nanamafy fa mananjo sy manana lanja ny vehivavy eo amin'ny fiarahamonina. Mbola maro ireo sehatra izay tsy maintsy hijoroantsika vehivavy. Maro ireo herisetra izay mbola mijaly amin'ny zanakantsika vavy. Eny fa na dina ampianarana ary. Raha amintsika ray aman-dreny dia atao hoe aleon'ny lehilahy no manana toy izay ny vehivavy satria ny vehivavy anara-bady. Aoka tsy tsika ray aman-dreny no anao an'izay fa aoka avy eo amintsika ray aman-dreny no andeha ampisolotra ampanome lanja ny zanakantsika vavy mba ho tafita izy ary mba olombanina indray andro any. Andao asehontsika fa mananjo isika ary manana ny lanjany eo amin'ny fiarahamonina misy atsika. Ary izay ataontsika hoe fampandrosoana lovain-jafy izay dia mba ho rehariantsika vehivavy ho rehariany zanakantsika anao rino. Nitoy tamin'ny asa sosialy ny fankalazana tamin'ny alalan'ny famangina ireo terabao sy ireo vehivavy marary niditra hopitaly ary ihany koa ny famangina ireo vehivavy voafonja. Notolorana avatsy nahitana vary, siramamy, menaka, savony, sira ireo vehivavy voafonja miisa 12. Nitoy hatrany ny hetsika tamin'ny alalan'ny fanatsarana ny zaridaina eto voatananan'ny Iosy avy eo. Ny faharoa ny volana martsa indray dia fiaraha-mivavaka teny amin'ny Toby Ambohimasina ao Ambararata, commune Ambiano no tanterahana ka nanomezana vary, menaka, sira, siramamy ihany koa ho an'ireo tsy salama tezay ny ety amin'ny Toby. Asiry lehibe ho anay eto amin'ny Toby tokoa, indrindra amin'ny isa-taona tongavan'ny valomarsa ny fitsidihana ity satria nitavan-drahalahy mandranitany nitavan-drahalahy hitany zareo koa dia mahatsiaro hoe tsy kambotina irery amin'ny fitezana an'ireto marary reto. Latsakemoka avy amin'ny vehivavy tsirairay amin'ny isam-pikambanana moa no nahafahana irinanao ireto tolotra ireto. Taom-baovao malagasy anisan'ny nanamarika ny fankalazana ny taom-baovao malagasy izay ho mariana ny 14 marsa izao ny fandrehetana ny afo tsy maty. Misy dikany manokana izany araka ny fanazavana izay hoentin'ny Rasona Hery Jaosona mpitahiry vakoka. Tamin'ny taolo malagasy eny fa na amintsika amin'izao fotoana izao ary dia misy heviny ary indrindra fa misy dikany lehibe ny tandindona ka ny afo dia tandindony ny fahazavana, tandindony ny hafanana fa indrindra dia tandindony ny fanadiovana ny tontolo ara-panahy. Izany indrindra no antony andrehetana ny afo tsy maty amin'ny farany taona, ny andro farany amin'ny taona alohan'ny idirana amin'ny taona vaovao. Izany hoe tandindony ilay fidiovana amin'ny tontolo ara-panahy, ny fidiovana amin'ny tontolo ara-batana efa misy ny fanadiovana ny tanàna sy ny manodidina fa ilay tontolony ara-panahy ny fandrehetana n'iny afo iny voalohany indrindra dia hoe mba hitohy ilay hazavana sy hafanana ho tratra ny andro raha-pitso, izay ny mahafo tsy maty azy. Fa ny faharoa dia hoe iny afo iny koa no fanadiovana, famotehana. Fantatsika efa tsy misy zavatra tsy potiky ny afo, tsy levon'ny afo ka ny fanahy ratsy indrindra no andrehetana n'iny afo tsy maty iny mba analana ny fanahy ratsy tsy hitoetra manodidina antsika mandritra n'iny alina izay hitehirizana ny afo iny, hitehirizana ny hafanana sy ny hazavana ho tratran'ny rahampitso izay isantarana ny taona vaovao. Izay no antony anirahana ny ankizy majinika, ny kolonga majinika andrehitra ilay fanala hoentina mandeha mitetitety ny vohitra sy ny tanàna ary sady miorakoraka manao ao anatin'ny arendrina fa tsy hoe mangingina akory, manao procession mangina akory ny ankizy fa miorakoraka ho fandroahana ny fanahy ratsy ao anatin'ilay izy. Fieverana izany saingy fieverana miampy finoana lalipaka dia everina sy inona tokoa fa misy fetraikany eo amin'ny fiainantsika malagasy.
lafa ny fanatanjahantena no entsika mamarana ny fotoana amin'ity hariva ity. Anao lalao efatra goavana ny ekipan'ny Minnesota United izay ilalaovan'ny Roma Mentanira manomboka ny 17 mars. Ho fanomanan'izy ireo ny taopilalaovana manaraka ny MLS na ny Major League Soccer izany any États-Unis any. No ireo lalao ireo dia mety tsy ho afaka andray anjara amin'ny lalao miverina izay atao amin'ny Niger eto Madagasikara i Roma Mentanira. Makasika ity vaovao ity ihany dia niteraka resabe ihany koa androany tao anatin'ny page Facebook-ny ny fanambarana izay nomen'ny bolida izay tsy afaka ny lalao izy ary tsy handray anjara amin'ireo lalao roa izay ikatroan'ny Bariady Madagasikara amin'ny Niger sy amin'ny Ethiopie izany. Raha ny fanazavany moa raha fitinina tsotsotra dia noho ny atao hoe tsy firarahininy teo anivon'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra azy araka ny nambarany no tsy ahafahany andray anjara amin'izany lalao izany. Fa hoarahantsika aloha ny fanadadiana mahakasika izay mety tsy fahatongavan'ny Roma Mentanira izay. Mpilalao iray isan'ny andrekinan'ny Bariady Madagasikara ao amin'ny fiarovatena i Roma Mentanira petraka nefa yaya amin'izao fotoana izao ny amin'ny mety tsy ahafahany mitariatrika ny lalao ikatroana amin'ny Niger ny 30 martsa ho avy izao. Fantatra fa anao lalao efatra goavana ny ekipan'ny Minnesota United ilalaovany ao fanomanana ny taopilalaovana manaraka amin'ny MLS na ny Major League Soccer any États-Unis. Ny 17 martsa dia iona amin'ny ekipan'ny Charleston Battery. Ny 30 martsa dia ikatroka amin'ny Columbus Crest ary ny 3 aprily dia itsapany FC Cincinnati ary ny 7 aprily dia ilalao amin'ny Orlando City SC. Marina fa ny 17 aprily no anomboka amin'ny fomba ofisialy ny MLS i Roma Mentanira izay isan'ny mbola natsony ny mpanazatra Nicolas Dupuis andrafitra ny Barea amin'ny fihaonana amin'ny Ethiopie sy Niger ao anatin'ny andro 5 ny fanitsanan'ny kanina 2024. Tsy ahivina fa ny 4 martsa no andeha hanafika any Ethiopie ny Barea, ny 30 martsa kosa no andray an'ny Niger amin'ny stadium Barika Dimy. Ny lalao any Ethiopie aloha dia azo antoka fa ho afaka i Roma Mentanira na ny fahitana ny fandaharam-potoana ny Minnesota United kosa dia mety ho sarotsatra ny ahafahan'ity vodilarina kavanan'ny Barea ity amin'ny fihaonana amin'ny Niger. Dia misaotra hatrany tompoko lasy tompoko vavy niara-dalana aminay tamin'ity hariva ity tamin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao. Isaorana koa ireo namana rehetra teknisianina niarana tosany vaovao tamin'ity androany ity. Manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka venomatopo.